Nareo lehilahy rehefa mampirafy ato de fantatra be, satria ny telefona anareo misy code tsy azoko ty. Na mode avion manaraka anareo any amin'ny WC, manaraka anareo any amin'ny toilette. Isaky ny weekend nareo milaza fa miandry faty a. Raha mirava amin'ny 6 nareo a, de amin'ny 12 alina nareo vao tonga ao an-trano. Fa ny vehivavy rehefa mampirafy, matoa izy tratra de efa nanino zay hoe atao tratra izy. Ny vehivavy mampirafy mirava amin'ny 6 izy, amin'ny 6 sasany izy tonga ao an-trano. Ny telefona mipetraka eo, tsisy code, afaka savainao, tsisy ininona hitanao ao. Weekend sy ny fety izy manompo anao ao an-trano miaraka amin'ny zanakao. Tsy misy trace hamantaranao anazy hoe nampirafy izy. Matoa izy hoe tratra nampirafy, de fa nanino ho tratra mihitsy izy. Zay mba tiany ho fantatrao hoe za nge mbola eny amin'ny marché, nge za mbola ifandrombahana e. Tadidio fa tamin'izay vehivavy namboarina, de nareo lehilahy nampatoriana. Tsy nahafantatra izay zavatra nitranga ao entre anay sy ny biby lava teo nareo. Tsy fantatro hoe ataonareo ino ty information omeko ty, fa zay fotsiny. Samy mahery.